Ndao andramana e! Ndao andramana e! Izy Dina. Izy Sarah a! Dia za Tiffany, dia izy Mathieu. Dia zahay a! Food Lovers! Ety am-piandohana dia misaotra betsaka an'i Joyce MU nanao an'i Tare. Papa, andeha vazahan-dRasika androany. Andeha hiantsena akia tsika satria week-end dia mila mividy sakafo any an. Ary manina marina moa tsika raha any amin'ny Jumbo Score mandeha? Io zao ny akaiky antsika io. Hoe mety zany sady any amin'ny Jumbo misy an'ilay saka. Androany izany dia hoentinay miantsena indray nareo any amin'ny Jumbo Score Akondrano tsika. Araka ny fomba malagasy an, izay tsy izay maharatsy azy an, dia tratry ny embouteillage foana izay an isaky ny handeha hiantsena. Misy embouteillage foana aty dia mankaleo be. Maman fa maninona feno baloma be dia be ato ry zareo? Aiza izany baloma izany? Eo. Ka satria anniversaire an'zareo androany. Sa tsy anniversaire ve? Anniversaire. Inona daholo ny vidiana akia? Inona daholo ny lisitra ndry ao? Ndao aloha mba jerena. Ouais, misy promotion be mihitsy ny ato. Reto hoe, reto lesy promotion daholo e. Ah, avy any lalantsika. Ao hivadika ato aho. Babyliss. Ilain-dry mihitsy izao reto le. Za koa izao le rasoir koa tamin'ny tena. Ty fa nefa ny olana zao izy zao promotion fa amin'ny Noël zao ty. Ty fanaovana volo. Aha. Aiza aloha ny liste fa avy eo tsika lasa mividy zavatra tsy tokony vidiana. Ah. Ao jerena kely aloha le. Bon, couche. Couche a, couche ny Mathieu a. Ary ambadika ary zany Tiffany a. Dia ronono. Ronono ny Mathieu a. Dia odimoka, nga lany ny odimoka antsika? Lany, lany ny odimoka ao fa efa. Inona koa? Papier hygiénique. Dia papier hygiénique. PQ. Andao angamba asiana an'ilay promotion ireto a. Andao aloha asiana promotion iray ary. Safidio fotsiny izay baoritra tsindry amin'ireo. Ty? Ty ahany. Ok. Dia atao aleo atao ato sy sao dia latsaka. Ataontsika ato sao dia latsaka. Voilà. Mbola mila testena. Ah, mila testena daholo rehefa tonga any an-caisse. Dia anona zao ny akaiky indrindra papier hygiénique a. Dia rayon ahodimoka ary enfant. Zany ny papier cul zany. Maneno? Waouh, base. Eto tsika maka odimoka. Sady hanina koa ny odimoka. Promotion koa. Ty, io, alefa zoky a. Efa ny zoky tsy be. Ty dia atao anaty chariot. Papier hygiénique ty. Yes. Mety ty hein. Jereo ndry ange ty ry Pisa a. Ty, trano fanaovana pique-nique. Aleo aloha le anaty liste ihany fa izay indray ndry le manitatra. Ok ary. Loatra zany ty ary. Su. Reto zany mbola promotion daholo e. Ah, promotion. Inona ty dry Tiffany? Ilay rose rose. Rose rose. Iza amin'ireo? Ty zao misy gel douche, misy shampoing, dia ty spray, le pshipshi. Iza no tian-dry? Ilay rose rose. Ty. Andraso asaina alain'i Tiffany mihitsy. Ay, Dia mihitsy maka azy. Maka azy. Ao. Va prendre le produit. Alefa. Alefa. Voilà. Iny e. Dia ataovy ato. Zay dia Dia apetraka. ohatrinona moa izany ity papa? 9900 ariary. Hein? 9900 ariary. Ay, 9900 ariary. Promotion raha tokony 11000 12000 Ok. ariary. Dina? Mividy couche. Couche n'iza? Couche ny babany. Couche ny Mathieu a. Hazakazaka be koa maman e. Maman mahay maika be. Ah. Tao azy. Ah. Es. Ino moa fidintsika Tiffany? Couche. Couche ny? Couche ny Mathieu. Eto indray. Ah, vizana. Lasa aloha. Couche. Mathieu. Couche ny Mathieu. C'est c'est en promotion ny alaina piso a. Aiza ny promotion? Ty promotion a. Ty Promotion Tiffany. anniversaire. Numéro firy moa ny Mathieu? Numéro 5. Ay, ty ary ny poids. 9 18 hein. C'est bon hein. Ah, na ohatrina prix any? Prix zany a. 7918 zany. 900. Ty ny la peine. Voilà. Ok. De ronono a. Ronono Mathieu a. Ina moa le rononony Mathieu, Tiffany? Iza amin'ireo? Ah, Iza amin'ireo ronono Mathieu? Ty. Ok. Ty zany a. L'écran alaina. D'accord. Dia inona sisa Inona sisany? Goûter. Goûter an'i Tiffany. Mivadika ohatr'izao tsika dia mijery goûter Non. indray. Reto zao le biscuit. biscuit. Iza ny tiandry? Tondroy. Ao koa Mathieu mba ampangalana fa mampalahelo kely. Bonbon. Bonbon. Aiza? Bonbon io. Amin'izay aloha iny fa antanana indray ty. Zay. Inona le Tiffany? Sahirana. Inona le ndry Sahirana. aloha? Safidio aloha le goûter Safidio andry aloha inona tondroy. le izy? Itsy. Izy? Aiza? Itsy. Les princes. Le rose rose. Rose. C'est en promotion. En c'est bas. Le ambany. Tony angaha tsy tiandry? Tony. Hein? Tiako ka. Tondroy a, tonga dia alefa izay tiandry amin'ireo. Ino? Iza Iza ny tiandry? tiandry amin'ireo? Ty a, chocolat a. Ty koa chocolat a. Maman zao tia be an'io. Aty. Io? Alefa a. D'accord. Zay. Zay. Dia zay. Zay. Dia Dia mikesy. goûter, zay c'est bon. Inona koa ny tiandry Alain? Reto. Ino io? Ile ile nanaovantsika le le vidéo tao. Feno be da be ke ato. Ao mangala Tiffany a. Ampio. Ino e? Ino ndry? Dia inona ny alaina Mathieu? Inona ny babena? Ih e, dia inona koa? Tony koa en promotion tony. Eny ty papa sy maman be mividy ireny satria mora. Afaka mividy an'ity zay. Ok. Ty ny lahy. Zay. Zay a. Dia ho any amin'ny caisse amin'izay tsika fa efa betsaka kosa ireto azontsika ireto. Ye ye ye. Dao azy. Sady efa promotion. Aiza moa Ezana ihany zany? le roanaka. Caisse. Numéro 8. 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Manahoana tompoko? Salama e. Le produit promotion daholo lalainay. Eny tompoko. Mila sasy. Le le Ino? tombola io Mhm. dia isaky ny ohatrinona zany ny afaka manao ny tombola tombola io sa afaka manao daholo? Afaka manao daholo rehefa manao achat ato aminay a dia mahazo daholo na 300 ariary ary montant dia efa mahazo mandray anjara. Tsy zao le izy ty? Afaka to dia mameno raha misera ohatra misy. D'accord. Dia araka izany zany tsika atao amin'ny Jumbo Score a. Dia anniversaire ny Jumbo Score zao. Dia misy ny loka avy amin'ny zareo ho anareo izay ho antsika izay tonga miantsena ato amin'ny Jumbo Score a. Na 300 ariary ary tsika dia mahazo mandray anjara amin'ilay tombola izay mety azahoanao panier garni a, valeur na 1 million d'ariary. Anaky un million d'ariary 25 be zao no fisarihana dia raha isaka magasin raha makatso zany anao dia manana chance anankiray azahoana caddie anankiray valeur ana un million d'ariary. Reto le caddie a, reto rehetra rehetra reto, ohatrohatr'izao moa zany le hoe valeur ana un million d'ariary minimum e. Dia zay saikana, saikana be zay dia mety be aminay ity raha azonay. Misy cookies a, ohatr'izay. Dia misy an'itony produit itony, un million d'ariary. Dia ankoatran'izay a, misy koa bon d'achat a, valeur ana 200 000 ariary a, 125 isa be zao eraky Madagasikara. Dia ohatran'izao le bon d'achat, dia ato Ankorondrano manokana zao zay mampatonga anareo mahita hoe 11, 11 zany ny ato no sarihana. 11 no sarihana ato. Dia zay a ny momba ny eraky ny Jumbo Score eraky Madagasikara sy ny ato Ankorondrano a, fa tsy tapitra ankoatran'izay koa eo amin'ny page-ny D&S Family a, dia zay koa manao jeu a, dia aza tara aza tara fa rahampitso a hisy affiche hivoaka dia jereo tsara ity vidéo ity fa tato anatin'ity ihany ny valin'ilay zavatra hipoitra amin'ilay affiche. Misy fanontaniana ho apetraka aminareo zany a, dia misy surprise kely omanin'ny D&S Family anareo a, dia rahampitso ary ny fotoana. Loka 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 anniversaire a, dia mirary soa be dia be an'ny ekipan'ny Jumbo Score rehetra eraky Madagasikara satria firy taona moa zany zareo? Zareo zany zao a dia 27 ans 27 ans zareo a, dia dia zay aloha zany mba tadidinareo kely a, dia zay, bisous be. Bisous. Dia le anniversaire an'ny Jumbo Jumbo Score Score a. zany ao anatin'ny ivony zany tsika zao nanomboka tamin'ny Atao 4 anatiny. 4 octobre ny anniversaire ny Jumbo Score a. 4 nanomboka tamin'ny 4 jusqu'à amin'ny 24 zany no farany. Zay jobily zany a fa 27 taona. Dia n'inon'inona zavatra vidinareo a, na kely indrindra na ny betsaka indrindra dia mahazo ticket nareo a, dia afaka mi-participer amin'ilay jeu. Zay ndao ary lalao e.